Mbola manaraka hatrany ny fandarana midi magnifique isika hitodika kely ato amin'ny zareo vao amin'ny judo indray tsika aloha fa mbola hiverina amin'ny Ismavaina ihany rehefa avy eo. Nanahoana ny taopilalaovana 17 raha ho an'ny ligina Analamanga ny judo no resahana? Ny taona 17 moa zany dia hitantsika fa somary nisy zavatra nanakatsakana betsaka ihany tao amin'ny faraparany tao dia na ny calendrier ara zany lasa tsy nifanaraka tamin'ny tokony ho izy dia fa na dia zany ara vita foana ny championnat ny ligina Analamanga judo tamin'iny taona iny sy nisy koa zany tao ny fiarahana manao entraînement isam-bolana fampianarana ny arbitre sy ny torevitra ho an'ireo mpampianatra eny amin'ny club tsirairay aby dia ny ankoatr'izay moa dia nisy fifaninanana tany amin'ny faritra izay nandraisan'ny ligina Analamanga judo anjara zany ohatra hoe tany Fianaratsoa, Duléar sy ny karazany zay zany no tamin'iny 17 iny. Anio dia misy ny misy fifaninanana anankiray zay fifaninanana inona marina moa izy io? Championnat ligina Analamanga judo zany no zavatra miseho amin'izao ora sy fotoana izao. Izy io zany matetika ny manokatra ny saison ny judo mihitsy eto Madagasikara satria manomboka eo zany dia mitohitohy amin'izay ny fifaninanana rehetrarehetra ao aoriana kely io dia efa isy ny championnat Madagasikara amin'ny faran'ny volana mars dia efa eo koa moa ny calendrier international isan-karazany izay hitranga eo koa zany manaraka eo. Ia, ny fanontaniana hoe misy anakifiry eo zao ny club an'ny judo raha ho an'ny ligina Analamanga fotsiny no resahana? Eto amin'ny ligina Analamanga aloha zany raha amin'izao ny mpandray anjara amin'ilay fifanana dia 9 ny club mandray anjara amin'izao dia ny isan'ny mpandray anjara eo tonga dia tohizako kely eo amin'ny 50 mizato eo ny isan'ny mpandray anjara ao anatin'izay club avaly zay zany mifanakapoka daholo reo zany mifanakapoka eo fa mariako kely fotsiny zany fa ty championnat ligina Analamanga ty dia natokana ho an'ny minime miakatra minime miakatra fa ho an'ireo kategoria katita kely zany zay mbola ho avy io moa natao hoe tournoi fête des mères ny filazana azy dia amin'ny mois de mai nanaovana an'izy dia ho an'ny mavitrika les poussins kely sy les benjamin le tena kely ka matetika koa io ny ray aman-dreny zany tena voasarika be mihitsy miaraka amin'izany tena aspect amin'io zay zany le izy dia hoe alosy dia io zany dia ndraisin'ny ligina Analamanga mihitsy hoe sarana zany izy ireo mba sady eo zany le hoe mba ampatsiro an'le izy ho an'ny ray aman-dreny hoe katitaka kely manao moa eo koa le hoe tranche d'âge mba samy manan'ny azy zany zay zany no tondrana an'le izy. Misy vehivavy misy lehilahy zany ny fifanana ligina Analamanga judo zay atao amin'izao ora izao dia tatami roa zany ny ampiasaina raha ohatra hoe ny surface de combattant resahantsika combat nanaovana an'le izy zay zany fandehany dia ray andro any le izy normalement le izy prévu roa andro fa noho ny fandaminana isan-karazany dia lasa ray andro nanaovana an'le izy zay zany le izy eo amin'ny 125 combat eo nisa no atao sy nefa vita zao sy mbola mitohy zany amin'izao ora sy fotoana zao. Ahoana marina moa zany ny fizotran'le combat anankiray hoe misy 4 minitra eo sa hoe ahoana ny fandehana? Arakaraka le catégorie d'âge zany ny combat fa ny minime zao 3 minutes dia ny lehibe 4 minutes zay zany no fandehan'le izy dia chrono arrêté le izy isaky manajanona ny arbitre dia mijanona le combat zay ny fandehany. Dia mety misy hoe matitra ny olona ve amin'ny judo? Tsy hisy matitra ny olona fa tsy maintsy manasaraka mpandresy foana zany arbitre raha tsy hoe mahatonga le matitra ny olona dia any amin'le toetra tsy mendrika mety hisy le matitra ny olona hoe samy nanao ny tsy mety le combattant anankiroa dia mety misaraka mihitsy hoe samy tsy maresy dia miala teo ambony tapis zay zany hoe samy miraraka zany miraraka zay misy prolongation zany misy prolongation izy zany le tapitra ohatra hoe 3 minitra dia mitovy ny point dia misy le atao hoe golden score dia ny golden score iny zany tsy vita mihitsy raha tsy mazava ny fandresen'le anankiray hoe na 4 minitra na 4 minitra tena mafana tena na 4 minitra na 4 minitra dia tsy mijanona mihitsy fa tsy maintsy misy hoe tiany maresy zay ny fandehany. Ia dia ny tiako anontaniana hoe manararaotra anao dia mbola eto ihany hoe
inona daholo le grady ao anatin'io judo io dia raha ohatra hoe za zao manao dia inona ny grady ny grady anaty jeu zany tsy maintsy manomboka amin'ny tepana fotsy foana zany ny voalohany fotsy a jaune manaraka de orange a de vert a de bleu a de marron a de noir noir zany tsy mbola hoe ambony indrindra noir fa misy danina indray eo misy hoe danina hoe 1 2 3 4 5 da teo amin'ny 5 zany a noir foana no ceinture anaovana fa rehefa miakatra 6e danina ianao de menamena am'izay ny ceinture anaovana de to Madagasikara moa zany telo aloha zany ny atreto manana zay 6e danina zay dia reo olona reo zao voakitiana fotsiny tonga dia mety miakapoka ataoko angamba fa tsy hoe voakitiany fa matoa hoe azo amin'ny tonga amin'izay sehatra zay zany a de efa manana traikefa ara teknika sy ara moraly ahafahana mampita an'le judo zany satria ohatrany hoe mpianatra ihany hoe maîtrise doctorat ohatrohatr'izay zany le igeron'le izy teny farany ara ho an'ny mpijeritsika raha ohatra hoe manantenena raha tsy manana ianao a dia asa miteny de manentana atsika zany mba hanao judo fa ny judo zany de sport sady fitaizana ara-batana izy a no fitaizana ara-tsaina de ahafahana mandroso amin'ny fiainana mihitsy izy zany satria zavatra iainana amin'ny judo a afaka adaptena tsara any amin'ny fiainana iainana amin'ny andavanandro